indray aho tanrana ranjakavola iraha tompo iteny amin'ny fiangonany amin'ity volana septambra anangarantsika JPM no hevitra hoe itiavana ny namana ny finoana. Dia ilay teny somary miolaka anaovan'ny apôstôly Paoly azy ho an'ny Romanina toko 7:10 vakiko amin'ny dika teny 5:7 hoe aza vela izy tsy voalohana misana amin'izy afa-tsy mifankatiavanareo ihany. Aza vela izy tsy voalohana na misana amin'izy afa-tsy mifankatiavanareo ihany. Io toko 7:10 ao aloloha kely eo ary amin'ny andininy 5, 6, 7 miresadresaka momban'ny fandoavana hetra, fandoavana habatserana na tsy oatra zany. Dia avy tamin'iny no nisotomany apôstôly Paoly zany foto-kevitra momban'ny fihavanana kristianina zany. Raha ny loha fandoavana haba sy ny hetra rehetra dia aza vela izy tsy voalohana koa ny apôstôly. Nataony JM mivantabatana hoe aza vela misy trosan'olona tsy voalohana na aminareo afa-tsy no ny fifankatiavanareo, afa-tsy ny fifankatiavanareo ihany. Le hoe afa-tsy zany dia zao hoe aza ianao mihitsy no atsiavo afa-po ilaza hoe efa ampy zay nitiavako an'iny. Zay dikan'io. Aza ianao mihitsy no hiteny hoe efa ampy ny nitiavako an'iny, oko zay. Zany dikan'ny 9 fa aza vela izy atsiaro ho afatrosa amin'ny fifankatiavana. Raha tsy mahay mitiny namanao zany ianao dia anana ny trosa. Ary arakaraky ny itiavanao azy no atsiarovanao fa misy tsy vita amin'ny fifankatiavana. Dia takarina ny nanomezany JPM ny Levitikos toko 7:20 hoe no ny fitiavanao ny namanao dia taokevakitsika fanoloana sika miara-mamaky ny dika teny 5:7 raha ao ampelantananao no amakina azy. Raha JM moa ny ampelantananao vakio amin'ny JM fa tsy maninona. Ndiny 1:20 ndeha makitsika azy le sitrapon'Andriamanitra teo zany. Levitikos toko 5:20 andiny 1:20 ka hatramin'ny 7:20 vakitsika miadakadana tsara mba anampiatraika any amin'izay fitadidiana sy ny fieritreretany tsirairay any zay ambaran'ny Levitikos zany hoe narany tompo aza mangalaza, aza mamitaka, aza mifandainga.
anao zany nataonao aminy tsy mamaly ratsy tsy mifandainga tsy mifamitaka tsy manao ankeriny tsy aokakaramany any zay nanakaramanao azy tsy ataonao mijanona ny lokalina any androany tokony andoavana ny karamany any dia androany nandoavanao azy amin'ny verena lay rapitso tsy tia namana ianao raha zany nataonao aoka tsy isy atsiaro afa-po amin'ny fitiavany namana hoe efa ampy zay dia atao fiteny zany tovitovy amin'ny fitenin'ny apôstôly Paoly amin'ny Romana 9:24 hoe ananany jios sy ny grika sy ny trosa ataovy hoe ananany dada sy neny trosa ananany rahavaviko trosa ananany raha lasanabaviko ampiangonanao trosa ao ananany ilay trosa anao amin'ny fifankatiavanao aminy tsy mety vita io tsy tokony ho vita io tiakery ny fomba ilazan'ny apôstôly Paoly azy hoe fa izay tia jemony zany zay tia dia tsy manisy ratsy ny namany ndao somary todika kely fa hiakatreto reo olona teny ray andro zay eto amin'ity alitara ty hoe amin'ny fanekena faharoa amin'ny madekona azy hoe ho namany mpitandrina asa raha ho marina fanontony an'Andriamanitra zany na andaingy amin'Andriamanitra izy ilazy zany ny alitara ho namanao a pastera fa toriko anao rehefa tonga any ananina any zay tia atao amin'ny teny mifanohitra contre phrase ary amin'ny andininy fahafirin'le Leviticus teny hoe 17:10 etapany voalohany fotsiny hoe aza mankala ny rahalahinao amin'ny fonao mety isy tsy dia itiavanao le mankala ho azy hoe aimé plus aimé moins tian'Andriamanitra ianao dia tianao latsaka kely noho ny fitiavanao an'Andriamanitra fitiavanao ny namanao tianao ny tenanao a dia mety ho latsaka kely akamba fijery azy ary marina ny fiainanao andavanandro zany latsaka kely no fitiavanao ny tenanao fitiavanao ny namanao sa tena mitovy zay mafimafy hoe valiteny tena mitovy ve zay le hoe mankala tia latsaka kely amantaitra anao raha ilazamiko hoe tiako tahaka ny tenako anao pastera halako anao pastera tsy tiako mihoatra ny fitiavako ny tenako zay le heviny any c'est pas haïr aimer moins fa aza mankala ny rahalahinao amin'ny fonao indray efa mirona makany amin'ny haine tsy tianao moins fotsiny izy fa tena tsy tianao mihitsy amin'ny fonao vao mieritreritra azy aloha dia fa ianao nge ny soratra fatiranisina mijery dia nasaiko nijery aty hoy ahy zany
amin'ny fiangonana ty zanako malalako ifitsike makady fotsy ty nitezako eo amin'ny 20 taona mihoatra eo ho iaho amin'ny fitsike makady fotsy hoe raha tsy dia nitera-doza loatra ho anao zay nitariako anao iona tamin'ny tompo fa mba nahitanao famonjena nazonao fitahina nitoeranao tamin'ny fahasoavany dia atao hifankaty raha tsy dia nitera-doza loatra ho anao nitariako anao niona tamin'ny tompo niavana tamin'ny tompo dia mahazo manao tany isy ianao zany aminao ity nataon'ny pastely ty nitera-doza ho anay mianakavy ity nataon'ny pastely ty nitera-doza ho an'ny zanaka ity nataon'ny pastely ty nitera-doza ho an'ny teboko telo anao manana-tanisa ao anatin'ny karny anao dia noho izany ho alako amin'ny foko iny dia atao hoe tsy pastera ndray ohatra ka tsy dia tianao zany exemple zany mba atao volokafa ndray atao hoe rano isanarana zany eo nataony tiny nataony tera-doza tamiko reo noho izany toeriko le vitikisitoko fa 5 fa 7 hoe aza mangalarala ianao amin'ny fonao fa halako amin'ny foko iny mafy zany mafy zany fa tsy telo nefa dia hitako so amin'ny fifandraisanareo amin'ny teny reny rehetrarehetra tena misy manao a fitetezam-pahatany mihitsy aniny hiteny ratsy namana tonga hatrany fobe fijekeny ma hiteny ratsy namana tianao tahaka ny tenanao zany olo zany sa halanao amin'ny fonao dia onero amin'ny fihavanantsika raha tsy zany onero amin'ny fifankatiavantsika zany fifandraisany zany asehoy fa tianao aho misy vazovazo fanaoko zay rehefa zah no saina mikabary any amin'ny mariage any satria nda hoe agatany olo pastera manao kabarina mofo amin'ny mofo roa dia misy andeha telony kely misy sarin'olona tana reny dia le raisin'izy roa dia atao anaty lovia dia saina mandehandeha raha mose mitondra niny mandehandeha raha trano dia moty mba mandehandeha manotak'olona eo izy mamitabiky izy animeko an'ity eo dia izy dia mandehandeha arahaotiko maka micro hoe ty anaka aho torokohevitra ianao raha tiana ny vady ndrafosa na tijoro mandeha tsamy fiteny mahazatry zany aty tainako izy tsy mio tsy mamitsy izy mandeha zany toezako ihany fa raha tiana ny tompo ny mpitandrina ny tijoro mandeha fa mino satria tsy mitovy zany ny fitsinjovanao zany hoe fitiavanao an'Andriamanitra ka hitsinjovanao mpitandrina zany tsy mitovy zany aminao fa aminao zany mpitandrina zany amin'ny filazan'ny tompo azy amin'ny filazany tsara hoe tranona olona ny etapon'ny tendrombohitra ka maro mahita tsy mba hoe maro mpidera maro mpakasitraka maro mpitia fa maro fahavalo inga hoainao tsoina zany fiteniko zany inga hoainao aseo amin'ny fiarahantsika manompo an'Andriamanitra fa tianao aho satria tianao ny tompo Jesosy tsy hitanao maso hoe tiako Jesosy je t'aime Jesosy lazaiko io tamin'ny fiangonana anankiray dia lazaiko aminareo tahaka izao koa saroko an'Andriamanitra fa niraisy ny fiangonana io dia fampianarana
ary tena nitolagaga mihitsy any kristiana rehetra tamin'ny fisotrondonono zany mpitandriny zany. Zao zavatra mitsangy rehefa sotronono mpitandrina tao anatin'ny fotoana sy ny fiarahamanompo tao zany any gidra zao nefa olo efa lehibe iny za zany no naresy lahatra ny oralahy hoe ianao pasitera mba mikarakara mandamina sy taiza ny olona am'izao fiafarany fariboka eto amin'ny fiangonana zao zany naresy lahatra azy anao zany tany aminy fa tonga amin'ny fotoana ny sotronono ianao tseritra mankonany nataon'ny apôstôly Paoly nivakinareo tamin'ny ray andro zay Filemona ndininy fa roapolo eniko nolazaina tety izy io tamin'ny fotoany any nitsangana amin'ny komity teo amin'ny teto amin'nazetsika teto hoe tapany voalohany Filemona fa roapolo tsy misy toko sady Filemona aorianany Hebreo zany ana karaha sahira anao mitady azy Filemona Hebreo Jakoba ao Filemona ndiny fa roapolo hoe azoko mba anamboary trano itoerako ao hoy Paoly tamin'ny Filemona anamboary trano itoerako ao dia mba nalainy komity zany ho fitenenana tamin'ny fiangonana raha nokatra raha nanao teny voalohany tamin'ny fiangonana izy momba ny fadimy amby roapolo taona dia tantaraiko anareo nataon'ity fiangonana ity tolagaga adolo zay tonga tany za moa no raha taty am-piangonana dia tsy tonga tany efa ny ankizy ny lasa tany nahita tany natsiny mihitsy mba hanatrika ny fisotronono hoy leralahy hoe mba vokatsy ny asa nataonao teto amin'ny fiangonana pastera zany hoe ny fanabeazana sy fitaizana ny fiangonana iny nataoko zany ho anazy ho an'le pastera namana nanaovany trano pastera fa tsy trano ihany fa trano zay sotro ny nanany taloha ajanao dolo ny pastera ka sotro vaovao zao no mihinanao rehetra tao anatin'ny trano atramina sifon any amin'izay itoerana sifon rehetra vaovao daholo tena voatanisa natipikely mihitsy zao vaovao nalaiko tany pastera io zao vavy vidiana dolo reo ao anatin'le trano nampitaovina omena ny pastera fa izao vita somatsara zany rehetrarehetra zany ary zany zahay mpitandrina amin'ny ankapobeny tsy tonga akory le rahalahako manao teny nady andray maka azy taka natao tamiko raha nyteny tamiko izy nde pastera mba hitany fiangonako satria tsy fanao ny zahay teny mombany tsy zakan'ny olo tsy tiany olona zany rehefa amaky ny taratasy ny apôstôly Paoly nefa ianao izy miteny mihitsy zao za ataovy an'izao hoy ny apôstôly Paoly fa isika tsy mahazo miteny an'izany dia za zany teny moa anazy vita le izy teo na miteny ny ray mbava azy mandratsika miteny zao tsisy nataon'iny rahalahako io hoe sotra anao ry zandry malala tamin'ny teny nataonao tamin'ny fiangonana fa tena naraha iny ara-baky teny satria za mihitsy ny teny tamin'ny fiangonana isotronono iray mandehantsika io kaizao dia nataony ara-baky teny dia manao trano itoerako aho hoy ny apôstôly Paoly mantsy ny Filemona hitako hoe zay tranobongo ataony izike makady fotsy ho ainay ny apôstôly Paoly miteny ho anazy za miteny ho anahy mety any aneritseritra ny sasany azy zany fitenenako zany arabany soa sanatria manafitoina anareo fa miteny momba ahy aho avy alao ny heloko fa niteny an'izany any roany no ninona moa no nitenin' Jesoa aza vela izy tsy voaloha na miniza na miniza afa-tsy nino no fifankatiavanareo ihany mba ataovy mitolagaga ny olona fa mifankatia isika mba ataovy mitolagaga ny olona hoe tianay dadanay
fa tsisy sanatria dia hoe anlevahana ny olona iteny rehefa avy eo nataona kady fotsy nahita faisana mihitsy rantsaka vola mitondra 5 taona tao aminy tao fa nataony nahita faisana mihitsy tsy nataony nahita ravinavaratra mihitsy sanatria misy fiangonana eto tanàna eto manana zao fomba ratsy zao voakaikikaiky ny fisotrondreo ny mpitandrina ao aminy zay mpitandrina reza tonga tao aminy voakaikikaiky ny fisotrondreo dia atao zay rehetrarehetra io anaoana ny mpitandrina io ao mba tsy izy zay nisasarany teo mba hikarakara ny fantera aleo olo-kafa misy fiangonana manazary fomba ratsy fomban-drazana zareo ka izy io isaky zay akaiky farana ny fitondram-piangonana le fitandrinao aminy dia zay no ataony inay mbola misy 9 taona raha sitrapon'Andriamanitra io mbola velonay miaraka eto sika mbola lava be zany raha zaza teraka am'izao zany zaza efa mandehandeha zany 9 taona zany be efa mahay mafantatra hoe paster efa mahay manao zany izy am'zary fotoana tsy mbola hifarana zany ny fitondrana etsika makady fotsy raha sitrapon'Andriamanitra ho iaho dia asehontsika ny fifakatsiavany asehontsika ho fianarana ho an'ny hafa ahafantarany olona fa zany etsika makady fotsy zany kio mahay mitsidry zay fiafarany zany olona napetraka Andriamanitra teo aminy teo hoe raha matoa tsy hitako amin'ny maso okosay okosay fa tsy miadana tsara ny vitikisy toko fa 7 ivereno zany ro manana toko favalo zany manoko amin'ny favalo ka hatramy 10 fa zay tiany mahatanteraka ny lalàna rehetra asehoy ary fa namanao aho izy ary namako ro manana toko dioka toko 10 dia asehoy fa namanao aho izy Andriamanitra ny ampiarakatsika za miteny zany niniko za mihitsy miteny zany taminao mba anitsika fampinamana isika ho azy ireny voninahitra amen